Anio Alahady fa 20 volana Aogositra taona 2020. Alahady fa 10 manaraka ny Trinité. Alahady izay natokantsika ihany koa ho an'ny homonorie nasionaly ary Alahady fa 3 amin'ity volana ity izay mbola hibanjinantsika ilay lohahevitra hoe Mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino. Dia ho aminao malanan'Andriamanitra ny fahasoavana, ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Andeha isika hiaritsangana ideran'ny tompo ka hosokafantsika ny salamo fahazato. Salamo fahazato ny 3 voalohany nombonantsika ho fiderana an'Andriamanitra. Miobio an Jehova ary tany rehetra, manompo an Jehova amin'ny fifaliana, mankanesa eo anatrehany amin'ny fiobiana. Aoko ho fantatrareo fa Jehova no Andriamanitra, izy no nanao antsika ary azy isika dia olony sy ondry fiandriny. Amen. Ny hira fa 7:3 ny 9 voalohany sy faefatra no ataotsika. Rehefa vita ny vavaka vao mipetraka isika rehetra. Vavaka sika riavana. Faly de faly tokoa zay tompo miditra ato amin'ny fanatrehanao. Ary tena miondrika ampanajana zay manoloana ny voninahitrao. Fa lehibe ianao, lehibe amin'ny hery, amin'ny fisainana, amin'ny fahendrena ary tsy misy tahaka anao. Fa na dia avy sy manerinerina azy ianao, tianay de miondrika mijery ny fiainanay. Ianao no mamelombelona ny fananay. Ianao no mitarika anay tsy hovariana, fa hiverina aminao mandrakariva. Ary marika izany, izao mbola hahafahanay miombina amin'ny fanompoana anao izao. Ianao koa no mampatanjaka anay, mba hahatonga anay olona mahatoky mandra-piavy ny fahafatesana. Jesosy, sasao madio izay ho afa-keloka. Ny amin'izay tsy fahatanteranay rehetra. Ary oka ny fananao masina ihany no manaovao ny fiainanay, ka hery izahay hiatrika anao sy hiatrika ny fiainanay. Fa noho ny amin'i Jesosy Kristy no anandratanay izany vavaka izany. Amen. Petraka isika ry havana.
Ny hira enina amby valopolo sy fitonjato. Enina amby valopolo sy fitonjato ny andininy faefatra no ataontsika mialohan'ny itsanganan'ny tompon'anjara hanao ny fampianarana ho an'ny sekoly Alahady. Mialohan'ny vavaka dia homanitsika eo am-pelatanantsika ry zatovy sy tanora ary ny mpianatra sekoly Alahady rehetra ny apokalipsy toko 2 andininy 10 tapany B. Apokalipsy toko 2 andininy 10 tapany B. Ivavaka isika. Jesosy misaotra fa mbola omenao hatrany zahay fotoana andrenesana ny teninao amin'ny alalan'ny 10 minitra ho an'ny sampana sekoly Alahady ny zatovy sy ny tanora. Koa mitenena Tompo fa vonina iaino anao izay mpanomponao. Misaotra Tompo. Amen. Eo am-pitsanganana ihany isika no mamaky an'ilay apokalipsy toko 2 teo andininy 10 tapany B. Vakitsika mafy amin'ny anaran'i Jesosy. Apokalipsy toko 2 andininy 10 tapany B amin'ny anaran'ny Tompo. Vakitsika manao hoe aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny satroboninahitra fiainana. Averintsika indray mandeha aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny satroboninahitra fiainana. Amen. Petraka isika rehetra. Ny lohahevitrintsika amin'ity volana ity dia hoe mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino. Dia ny 10 minitra izay akatsika fampianarana ihany koa dia milaza hoe aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny satroboninahitra fiainana. Fa inona moa aloha le mahatoky? Fantatritsika rehetra ve le hoe mahatoky? Le mahatoky dia izao hoe tsy miovaova, tsy mandaingalainga. Ohatra hoe rehefa marina dia marina, fa tsy hoe indraindray eny, indraindray tsy, indraindray ianao milaza hoe zanak'Andriamanitra, dia indraindray ianao mandainga sy miteny ratsy mangalatra. Dia izany ny atao hoe mahatoky. Misy olona anankiray izay efa tena natanteraka an'izany mahatoky izany, tsy iza fa Jesosy Kristy. Tsy niova mihitsy izy fa hamonjy antsika ny tanjony. Dia tsy natahotra izy na dia ho faty aza, satria tiany loatra tsika. Dia nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana izy. Dia tahaka an'izany koa tsika, mba tiany Jesosy koa sika ahatoky, mba ho tena marina, mba tena tsy hiova. Fa raha manao an'izany moa sika rakizy, raha manao an'izany moa sika ry zatovy sy tanora ry zandrikelin Jesosy Kristy, dia ataon Jesosy inona? Omeny Jesosy inona? Raha manao an'izany tsika rehetra dia izao. Eo amin'ilay tapany faharoa kely io misy hoe omeko anao ny satroboninahitra fiainana. Omeko anao ny satroboninahitra fiainana. Rehefa tsy miova tsika fa tena hoe Jesosy ny tompo, Jesosy ny tompoitsika, dia omeny Jesosy ny satroboninahitra fiainana. Inona indray izany satroboninahitra fiainana izany? Izy tsy niteny hoe omeko anao ny kiraro tsara tarehy, izy tsy niteny hoe omeko anao ny akanjo kely tsara tarehy, fa satroboninahitra fiainana ny tsara indrindra izany, ny ambony, milaza fahamboniana izany, izany satroboninahitra fiainana izany. Dia ny fiainana mandrakizay rehefa tsy miova isika, rehefa tena
satria tsika mety any anaty fioboana any any am-tokantrano any dia indray adinontsika na mivavaka amin'i Jesosy ary izany le tsy mahatoky, izany le miovaova. Fa le mahatoky dia tena hoe mivavaka amin'ny tompo, mifandray tsy tapaka amin'i Jesosy tsika, dia tsy miova ny fifandraisantsika amin'ny tompo dia omeny Jesosy inona tsika le izy teo, satro-boninahitra fiainana. Omeny tompony fiainana mandrakizay tsika, le feny fiadanana ary tsy misy fetra, maharitra mandrakizay. Koa satria tia tantara kely tsika dia andeha ho fitiantsika amin'ny tantara kely izay voalazan'ny zoky rehetra izay. Ity tantara kely ity dia niseho tany ambanivohitra la Frantsa tany. Mety efa hoentsika ihany fa averintsika azahoantsika tsara n'ilay hoe rehefa mahatoky dia omeny Jesosy satro-boninahitra fiainana. Ity ray mpianakaviana ity dia mipetraka tamin'ny toerana anankiray, mipetra-drery. Dia nanana biby izy, alika kely izay mba namany. Dia rehefa tonga ny fotoana andehanany le ray mpianakaviana hiasa, ho eny amin'ny toeram-piantsonan'ny fiarandalam-by na ny masinina ozy tsika, dia manatitra azy eny io alika kely io isaky ny maraina, ary miverina ihany koa rehefa ratoandro amin'ny ora izay hodiny. Toy izany ny fifandraisan'ilay alika kely sy ilay rangahy ray mpianakaviana izay tompony. Isan'andro dia toy izany hatrany ny fiainany, manatitra an'ilay tompony izy amin'ny maraina dia miverina ao an-trano izy ary mitonga indray amin'ny fotoana izay ora tsy miova iravan'ilay ray mpianakaviana. Toy izany hatrany ny fiainan'izy ireo. Indray andro rehefa nanatitra an'ilay ray mpianakaviana izy ny maraina ka andeha hiverina izy ny atoandro hitsena, dia nahavariana raka izy dia izao, tsy tonga le ramose, tsy tonga le ray mpianakaviana, tsy tonga teo amin'ilay toerana izay efa hifankazarana zareo. Niandry teo le alika kely satria zay le mahatoky, zay le tsy miova. Izy tsy niova na dia tsy tonga ary le ray mpianakaviana dia niandry teo izy, na tamin'ny ora fahafiry na tamin'ny ora fahafiry. Ary nefa rano dia izao, narary mafy tany amin'ny hôpitaly le ray mpianakaviana ary tsy tonga teo mihitsy satria maty le ray mpianakaviana. Fa le alika kely arak'izay fa mifanekenisy le tompony dia izao, niandry teo izy na andro na alina, ary nefa rano dia izao maty izy. Nanaovan'ny olona tsangam-bato kely teo amin'ilay toerana, fa mahatoky amin'ilay fifankazaran'ilay alika kely tamin'ilay tompony izy. Alika kely izany fa tsy mampitovy antsika amin'ny biby akory, fa mihoatra lavitra an'izany tsika satria meny Jesosy saintsika, meny Jesosy fanahy maherintsika hanompo azy tsy hiova, hatoky mihoatra noho ny fifandraisan'ilay alika kely sy ilay rangahy sika, dia mba ho toy izany koa tsika, zavatra tsara izany, mba tsy miova, omaly anio ary mandrakizay tahaka an' Jesosy Kristy tsy niova hatramin'ny fahafatesana. Dia tena omariny ao anatrehan'i Jesosy tsika ary hatoky hatramin'ny fahafatesana tahaka an' Jesosy isika rehetra. Dia ho amintsika izany teny izany fa ho an'Andriamanitra kosa ny voninahitra. Amen. Ataontsika nira fa 7:7 ny andininy voalohany. 7:7 ny andininy voalohany mialohan'ny vavaka sy ny famakiana ny soratra masina.
Miaraka iombom-bavaka isika. Tompo Andriamanitra eo, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay ianao. Tena faly zahay fa tonga ny fotoana izay andrenesana indray ny sitraponao Andriamanitra. Ny sitraponao Andriamanitra izay mametoky anay mandrakariva ny amin'ny fiadanana, ny amin'ny fiainana mandrakizay, fa tsy tahaka ny ety amin'izao tontolo izao, izay anapahana ny fifandraisana, izay tsy afahanay miteny akory aza fa tapenana ny vavanay, dia indrindra akatona ny fiangonana, tsy afahanay miaino anao Andriamanitra. Fa androany dia misy ny fotoana afahanay mandray ny teninao izay mampahery. Ko mitenena Tompo, fa vonina iainanao zahay. Ko vavaka zahay, ny amenonao ny fanahy masina ho andreo izay amaky ny soratra masina, mba tena ho tafita aminay izay voasoratra ao anatin'ny soratra masina. Ary indrindra ny mpanomponao izay anambara ny sitraponao Andriamanitra, dia feno ny fanahy masina koa izy tena anambara madio sy mazava izany sitraponao izany, mba hoery sy ho tanjaka hampitombo ny finoanay, indrindra ao anatin'izao zavatsarotra sy manahirana izay lalovanay izao. Dia mampahirezanay ary mitenena Tompo fa vonina iainanao izahay rehetra. Amin'ny anaranao Jesosy, amen. Andeha anaraka ny fivakin'ny soratra masina isika ry havana, izay voatendro anjarantsika ny amin'ity fotoana ny ity. Boky Mahatoky 7, andininy 7:telopolo ka hatramin'ny 9:telopolo. Mahatoky 7, andininy 7:telopolo ka hatramin'ny 9:telopolo. Vakitsika izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny nataon'ny fahavalo jiosy isakana azy tsy hanao ny asa. Ary rehefa reny sambala fa nataonay ny manda, dia tezitra sady sosotra loatra izy ka ny omeny jiosy. Ary dia niteny teo anatrehan'ny namany sy ny miaramila ny Samaria hoe, inona no ataon'ireo jiosy osa ireo? Aleo tena va ireo? Avony zavatra atao fanatitra va ireo? Atsangana indray andro va ireo? Atsangana ny vato avy amin'ny lavenona mevosa va ireo? Ary Tobia monita dia teo anilan'ny sambalaka ny teny hoe, na dia amboolo aza miakatra eo amin'izay atsangany, dia aharavany manda vato ataony. Menory Andriamanitra io, fa atao tsinotsinony izahay, ka tsingereno eo andohany ihany ny latsa ataony, ary aoka ho babo any amin'ny tany izay ahababony izy. Aza manarona ny elony, ary aza vonoana tsy ho eo anatrehanao ny fahotany, fa efa nampahatezitra anao teo anatrehan'ny mandrafitra izy. Ka dia narafitra ihany ny manda, ka tafakambana avokoa hatramin'ny atsasany miakatra, fa nazoto ny asa ny olona. Amen. Vakiteny faharoa, izany dia hitantsika ao amin'ny Jaona 10, manomboka amin'ny andininy 1:12 ka hatramin'ny 12. Filazantsara ny Jaona 10, manomboka amin'ny andininy 1:12 ka hatramin'ny 12. Rehefa hita dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Izao no mpiandry tsara. Ny mpiandry tsara manolotra ny ainy hamonjy ny ondry, ary ny mpikarama satria tsy mpiandry na tompon'ondry, izy koa raha mahita ny ambohijafy avy dia mandao ny ondry ka mandositra, ary ny ambohijafy misambotra ny ondry ka mampiahaka azy. Mandositra izy satria mpikarama ka tsy mitandrina ny ondry. Izao no mpiandry tsara, ary fantatro ny aho sady fantany aho. Dia tahaka ny ahafantarany ray ihany sy ny ahafantarako ny ray, ary izao manolotra ny aiko hamonjy ny ondry. Manana ondry hafa izay tsy amin'ity vala ity aho, ary ireny koa dia tsy maintsy ho entiko ka hiainy ny feko. Ary ho tonga andiany iray izy, sady iray ihany ny mpiandry.
ary izany no itiavany ray koa satria izao manolotra ny aiko mba andraisako azy indray. Tsy misy manaisitra ny aiko amiko fa ny tenako ihany no manolotra azy. Manana fahefana hanolotra azy aho ary manana fahefana aka azy indray. Izany didy izany dia azoko tamin'ny raiko. Amen. Ho faranantsika ny famakiana ny soratra masina. Bokin'ny Apokalipsy toko 9 raisina amin'ny 7 ary farana amin'ny 20. Bokin'ny Apokalipsy toko 9 7 ary farana amin'ny 20. Rehefa hitantsika dia iarana mamaky amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary rehefa novany tomboka se 5 dia hitako teo ambanin'ny altara ny fanahin'izay voavono no ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana izay noazoniny. Ary niantso tamin'ny feo mahery izy nanao hoe: Tompomasina sy marina, mandra-pahôviana no tsy hitsaranao sy hamalinao ny ranay amin'izay mony any ambonin'ny tany. Ary samy nomena akanjo fotsy lava izy rehetra, ary nasiana ny ala sasatra kely aloha izy mandra-patapitry ny mpanompo namany sy ny rahalany izay efa hovonoina tahaka azy koa. Ray masino manamasinany amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ataontsika ry havana hitsangana izao ka ny hira fa 420 ny andininy faharoa no iraintsika mialohan'ny andrenesantsika ny afatry ny tompo. Petraka ny fiangonana. Amintsika rehetra ny ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny fahalalantsika n'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Miarabantsika nahatratra izao fotoana Alahady 7 amin'ity volana Aogositra ity izao. Mbola hibanjinantsika ilay lohahevitra hoe Mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino. Ny filazantsara araka ny jaona toko 10 ka ny 20 no angalantsika hafatra avy amin'ny tompo. Jaona toko 10 20 hoy ny Fjkm amenaran'ny tompo manao hoe: izaho no mpiandry tsara, ny mpiandry tsara manolotra ny ainy amonjy ny ondry. Fanambarana lehibe sy mihezinezina nataon'i Jesosy Kristy zany ry havana, izay mampiavaka tokoa ny filazantsara ny araka ny jaona. Ireo fanambarantena nataon'ny tompo maro izy ireo, fa isany anankiray ity lazain'ity hoe izaho no mpiandry tsara. Izaho no mpiandry tsara. Inona moa ry havana ny tena dikan'izany? Rehefa tena mandinika isika dia fomba fitenin'Andriamanitra izany. Raha manambara ny tenany amin'ny olona izy. Hatrany amin'ny fanekena taloha dia nataon'Andriamanitra izany tamin'ny Mosesy. Raha tsy fantatry Mosesy hoe iza moa zao Andriamanitra miantso azy zao, dia hoy izy hoe fa iza marina moa ny anaranao? Dia hoy ny tompo manao hoe izaho izay izy hatr'izay ka ho mandrak'izay. Hitantsika izany any amin'ny bokin'ny Exodosy toko 7:7-10. Andriamanitra maneho ny tenany, izaho no mpiandry tsara. Maneho koa izany fa tena Andriamanitra ity Jesosy Kristy ity. Andriamanitra tonga nofo, ary Andriamanitra manana antom-pisiana manokana raha tonga teto amin'izao tontolo izao. Isany anankiray avotrany ny hoe izy no mpiandry tsara. Maneho izany hoe tsy misy mihitsy olona na zavatra hafa afaka anana an'izany toetra mampiandry tsara izany
afa-tsy Jesosy Kristy. Izy irery ihany, izy no azo antoka iahy ny ondry. Ary fanoharana mola nataony teto satria izany fanoharana zany de maneho hoe ny zanak'Israely no ondry andrasana ary izy no lay mpiandry ondry. Fantatry ny Israely tsara mikasika an'izany hoe fiandrasan'ondry izany. Vonina Jesosy Kristy raha nanambara ny tenany izy. Vonina izy aneo fa izy rery no tena mpiandry tsara. Fa ny fanontaniana mipetraka dia izao hoe tena vonina tokoa ve isika kristianina ankehitriny anaiky ondry andrasan'i Kristy? Tena vonina ve isika ary manaiky ka tsy hisarangotra amin'ny zavatra hafa ho mpiandry antsika, ho mpiadsika sy mpiaro antsika? Fandraindray tokoa mantsy ry havana izay hita vazivazy ataon'ny olona hoe rehefa mbola mitoetra tsara ianao dia afaka miteny tahaka ny Davida manao hoe Jehova no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory ary dia apetraka any amin'ny trano fonenany zany, eny am-bavahady izany. Fa rehefa injay mandeha ny fotoana dia miova indray le izy, dia apetraka eny amin'ny vavahady eny hoe tandremindray fa alika masika. Laso io indray zany no ho mpiandry antsika. Fa izao ny fahamarinana. Andriamanitra Jesosy Kristy anio izay miteny aminao hoe izy no mpiandry anao. Ary tena vonina izy aneo zany amin'ny fiainanao raha mahatoky azy ianao. Fa olay teny eto hoe izaho no mpiandry tsara. Avany mihitsy zany amin'ireo mpiandry ondry marobe izay ambara moa eo amin'ny 112 eo hoe misy ny Fjkm. Misy ny Fjkm zany hoe manao asa tsy amin'ny fo fa mitady tombotsoa manokana ho an'ny tenany. Fa eto zany raha miteny hoe mpiandry tsara dia misy toetra izay tena mampiavaka an'izany mpiandry tsara izany. Ny voalohany amin'izany dia hoe izy lay be fitiavana, izy lay mora fanahy. Ary ambarany amin'ity 112 ty, ny mpiandry tsara dia manolotra ny ainy amonjy ny ondry. Raha tsy manana ny fitiavana ianao dia tsy afaka anatanteraka an'izany. Ka ny fiainanao ny antom-pisianao dia tsy ho anao fa ho an'ny ondry izay andrasanao. Zany fitiavana izany no mitarika azy tsy setrasetra amin'ny ondry. Fa be dehibe koa reo Fjkm moa zany misetrasetra amin'ny ondry izay andrasany. Tsy mitady tombotsoa an'ny tenany fa tena miombi-piainana amin'izany ondry andrasany izany. Azo antoka ny fitiavan'ny mpiandry tsara. Araka ny tenin'i Jesosy Kristy hoe tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy amonjy ny sakaizany. Azo antoka ny fitiavan'ny Kristy raha tonga teto an-tany izy. Ary tena mampiseho zany herin'ny fitiavan'Andriamanitra antsika tsirairay avy zany izy raha miteny hoe izaho no mpiandry tsara. Tsy misy fetra ny fitiavan'ny Kristy. Araka ny tenin'Andriamanitra ihany koa manao hoe fa fitiavana mandrakizay ny tiavako anao, izany no nampaharetako ny famondram-poko anao. Ka na indraindray aza mety maniasi, mety miodikodina, mety varivariana ny ondry, mahaditra mihitsy aza fa ny fitiavan'ny Tompo tsy miova. Ary zany no tiany ampafantarina anao indray, averiny aminao na dia efa fantatrao aza fa indraindray tsy toeranao fa tena tianao ny Tompo raha milaza izy manao hoe izaho no mpiandry tsara. Mora fosy mora fanahy aminao izy. Ary zany mbola antony hahavelomanao ankehitriny ny famondram-pony izay tsy nahalandritra anao, fitiavana izany. Ary tian'Andriamanitra iorenanao sy itokinao
zany fitiavan'Andriamanitra izany fa mihoatra lavitra noho izay everin'ny olona everinao na everin'olo hafa fa hoe misy olona tia azy fa voafetra ihany mety fitiavan'ireny olon'ireny eny fa na ny vadinao an-trano zany na ny zanakao voafetra ihany ireny fa Andriamanitra ny tena nanolotra ny ainy ho famonjena anao koa miorena amin'izany fitiavana izany ianao na inona toe-javatra efa nolalovanao na hoe nanalaviranao an Jesosy Kristy ilay mpiandry tsara dia eo izy a mijery eo izy a mitianao mandrakariva fa nitoetra anankiray koa ao anatin'izany hoe izao ny mpiandry tsara izany dia izao ny mpiandry tsara dia mahay ary mahafehy tsara ny andraikitra amin'ny mampiandry azy mahafehy tsara ny andraikitra zay mampiandry azy mahay izy satria fantany ny ondry izay andrasany mandinika an'ireo isan'andro izy mijery an'ireo mandrakariva izy ary izay fijeriny azay raha ohatra ka ao anatin'izany mety reradreraka sy ny sisa dia miompiainana amin'ireo mihitsy izy mahafantatra izy ary fantany hoe izao ny mahasoa na izao ny mahatsara ity ondry ity tahaka an'izany koa ianao rehefa manaiky ondrin'ny Kristy dia tady ity fa eo ambany maso ny hatrany ianao fantany ny atsipiriam-piainanao ary Jesosy aza dia efa niteny hoe na dia ny volondohanao aza dia voaisany dia mahatoky azy mahatoky izany fahaizany tompo mitantana ny fiainanao zany fa tsy diso amin'izay hitantanany ianao a sy heverany ianao a Andriamanitra fa raha miteny izy hoe izao no mpiandry tsara misy toetra zay tena tsara navoatrantsika teo fa zany toetra zany koa dia asehony amin'ny asa zay tanterahany inona moa zany no asan'ny mpiandry ondry voalohany a dia miaro ny ondry izy miandry izy a dia miaro ny ondry ary amin'izany fiarovany izany a dia ahitantsika hoe maro fahavalo ahy ny ondry isan'ny fahavalo zay atahoran'ny ondry a dia ny bibidia ny Ambohady fahavalo ny ondry zany fa i Jesosy Kristy io raha miteny hoe izaho no mpiandry tsara dia vonina mihitsy izy a hiaro anao tena vonina izy hiaro anao amin'ny lafim-piainanao rehetra fa zany mihitsy koa ry havana no hitantsika tao amin'ny bokin'ny Nehemia teo raha nanangana ny manda Nehemia sy ny zanak'Israely fa ny manda moa dia atao inona ny manda nge dia isan'ny atao fiarovany fa ao anatin'izany fiarovany zany tsy mora ny manangana an'izany nisy ny fahavalo nisy ny nanaraby na tamin'ny fihetsika zany a ny ome na tamin'ny fiteny zany a natao anatin'ny fony mihitsy aza dia eniky ny hatezerana fa ahoana moa ireo no atanteraka ny manda dia tahaka an'izany koa ny ondry ny tompo a dia maro fahavalo fa Jesosy Kristy io no tena miaro ary tsy reraka izy tsy kivy na dia natao tsinotsinona aza ary tonga hatramin'ny fahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana ny fiarovany antsika tsy ho latsaka any amin'izany fahaverezany zany fandova ny fiainana mandrakizay mpiaro tsara indrindra ny tompontsika ry havako miaro ny fonao izy tsy ho reraka ianao indrindra amin'izao vanim-potoana izay nantsika mandreraka izao ny saina mety ho kivikivy fa afaka miaro anao izy amin'ny alalan'ny teniny miaro anao izy araka ny teny aza matahotra aza mana fiarovany ianao zany fiarovan'ny toe-ponao zany fiarovan'ny fisainanao zany ary indrindra ny fanahinao sy hiala amin'ny finoana ry havako azo ianteherana ny fiarovan'ny tompo satria mpiandry tsara izy fa hitantsika ihany koa eto a
ny amin'ny asan'izany mpiandrondry zany a de mitarika ny ondry izy eo aloha zany no andehanany ary isan'ny mampiavaka ny mpiandrondry zany na hoe amin'ny mpiandry omby na sy mitarika ny omby zany a de tsy maintsy a aty arina ianao no mikapoka anazy a amin'ny karavasy mba handeha tsara izy fa ny mpiandrondry kosa dia mitarika eo aloha mandrakariva ary raha miteny aminao ny tompo manao hoe zao ny mpiandry tsara de mila mifantoka aminy zany ny fijerinao, mila mijery azy ianao, mila manaradia azy ianao, tsy mivilivily ny masonao fa raha mivily ny masontsika ry havako, masom-panahintsika zany de izay koa no mahareraka atsika. Tadiditsika angamba iasafa rehefa variana ny jery ny ratsy fanahambinina izy de hoy izy hoe saiky ny bolasitra ny tongotro. Any amin'ny Salamo 7:70 any no ahitantsika an'izany. Fa rehefa injay izy a niverina tamin'Andriamanitra, tao fanatrihan'Andriamanitra de nahery izy. Ary tahaka an'izany koa Jesosy no mpiandry tsara, manolotra ny tena no mpiandry tsara eo amin'ny fiainanao izy a, jereo izy mifantoha ao amin'ny mandrakariva de manara ny diany. Fa indraindray koa sika mieritreritra hoe zany efa manaradia ny tompo efa manaradia azy raha mankany an-trano fiangonana, manao ny fanompoana samihafa ry havako. Fa misy ny manaradia fa efa manalavitra ny tompo, mahita ny tompo ihany izy fa efa manalavitra fa akekezo ny tompo mba tsisy elanelana aminao Jesosy Kristy ilay mpiandry tsara de ho voaro ianao amin'ny alalan'ny teniny izay mibitsika aminao isan'andro mampahery ianao ary mitarika anao tsy diso ny fitantanan'Andriamanitra anao. Fantany tsara ianao araka ilay teny hoe ny toetrany hoe mahay sy mahafantatra anao izy ary areradraraka ianao de mampandry ianao amin'ny aimaitso izy. Raha mangetahety ianao de mitarika ianao amorony rano fialan'ny sasatra izy. Raha tadokivy ny fanahinao de mamelombelona ny fanahinao izy ary zany no tonikira tsara nataony Davida, tonikira malaza zany hitantsika any amin'ny Salamo 7:20 izay nanambarany mihitsy hoe Jehova no mpiandry ahy ka tsy hanan-java-mahory ahy. Mitarika anao izao Jesosy Kristy izao, mamelona anao ihany koa izy amin'ny mpiandry tsara azy, mamelona izy zany hoe ny manontolonao mihitsy no velominy, omeny sakafo ary fantany ianao fa mila an'izany de te hanome anao ilay tena fiainana izy. Ary eo ambony eo ary moa de fantatsika tsara ilay filazantsara ny jaona toko 10 iny andininy 10 izao avy io izy mba hanome anao fiainana de fiainana be dehibe, fiainana feno fahafaham-po zany, mba aizanao mankafy ilay tena fiainana zany amin'ny lafiny rehetra. Ary izay ny fahamarinana tian'ny tompo aseho aminao, zay le asany, asa mahagaga ary ao amin'ny Kristy ny tena igoantsika an'izany fahatsarany fiainana izany rehefa manaiky azy isika ho mpiandry tsara. Fa hitantsika eto koa ry havana ny amin'ny hoe io Jesosy Kristy mpiandry tsara io de manangona ondry hafa ihany koa eo aminy. Ary ny teniny hoe manana ondry hafa izay tsy amin'ny ty valy ty ao izy, reny koa de tsy maintsy hoentina eo manangona ondry hafa eo aminy satria fantany fa izy ihany no tena mpiandry tsara, ankoatrany de tsy misy mpiandry tsara zany, izy ihany no mpiandry tsara. Ary ao aminy ihany no ahitana fahafaham-po, ao no ahitana fiarovana, ao no ahitana famelomana ary tiany ny olona rehetra mba ho tonga ho andiany iray ao aminy. Asan'i Jesosy Kristy zany, ary zany asan'i Jesosy Kristy zany no mbola avelany ho antsika. Isika izay mino sy nandray azy ho mpiandry tsara dia tiany koa tsika anatanteraka sy hanoza ny asany zany. Araka ny teniny ihany manao hoe izay mino ahy ny asa ataoko no ataony koa.
inona le asan'i Jesosy teo? Mitarika ny ondry mba tsy ho diso lalana, mitarika azy mba ahita le tena fiainana ao amin'i Jesosy Kristy. Ahoana ny fomba anaovana izany? Amin'ny alalany fanaovantsika tafika masina. Zao tsika ankalazan'ny faharoa amby 50 taona ny Fjkm. Ary mankalaza izany tsika dia fanentanana antsika ny hoe manaova tafika masina ary manaova asa fiantrana, asa sosialy, asan'ny mpiandry tsara zany, ary tiany koa ho tanterahantsika tsirairay avy zany. Tsika koa moa efa manana an'ilay voina hoe fontosy filazantsara ny nosy Madagasikara any amin'ny toerana rehetra izay misy antsika any dia tiany tompo isika ho ratsan-tanany, ho solo-tenany mihitsy anatanteraka an'izany. Indrindra isika koa lay natao hiaro ny ondrin'Andriamanitra, tsy ho reraka, tsy ho voarobany fahavalo samihafa, dia manatanteraka an'izany tsika amin'ireny fampianarana samihafa ireny, fifampaherezana any amin'izay sehatra rehetra afaka anaovantsika an'izany. Fa solo-tenany Kristy isika, ilay mpiandry tsara anao izany. Ry havana malala amin'ny tompo, mila herim-panahy nefa izany, mila herin-tsaina izany, mila finoana matanjaka izany, mila vatana salama ihany koa izany. Dia ianao mihitsy ianao no tiany tompo hianoka an'izany aloha, ary amafiso ny finoanao mba tsy herikerehanao fa Jesosy no efa nanolo-tena ho anao amin'ity anio ity sy amin'ny hoavinao rehetra, ka mitena ao antsofinao ao amin'ny fanahinao izao no mpiandry tsara. Ny mpiandry tsara dia manolotra ny ainy amonjy ny ondry. Aza miherikerika foana, mijoroa, meteza, ho tompona andraikitra ihany koa ianao izay mandre izao antso izao, aneo maha-mpiandry tsara ny Kristy amin'ny olona rehetra. Dia hitany mason'ny olona fa velona zany Jesosy mpiandry tsara zany, fa tsy sanatria maty. Velona ny fiangonana izay manaiky an'i Jesosy ho mpiandry tsara. Ary indrindra andro ny aumônerie moa zao amin'ity Alahady ity, aumônerie nasionaly, ina moa no tena asan'izany? Mamantatra sy mijery ny zavatra rehetra manodidina izy, ary mamonjy ireo mila vonjy rehetra, manampy ny mila vonjy rehetra, mitondra ny filazantsara, mitondra an' Jesosy Kristy amin'izy ireny, amin'ny lafiny rehetra, na ara-panahy izany, na ara-nofo izany, na ara-tsainy izany, dia maro izy ireny ry havana. Dia fantaro any amin'ny isatsinodam-paritany any misy Mpitandrina any koa dia efa misy ny aumônerie mitsangana. Ny fanaovantsika ny asa sosialy samihafa ireny, fijoroantsika fa velona ny tompo ilay mpiandry tsara, dia raiso ny andraikitra. Ao ireo any amin'ny toeram-pitsaboana samihafa, ny hôpitaly any, ny fitaizana zaza, sembana, ny kambody, ireny tsy manam-piara rehetrarehetra ireny, sain'ny tompo mandinika an'ireny tsika raha nandray an'i Jesosy mpiandry tsara. Dia mahereza ry havana, ny tompo ombanao, fa hoy ny tompo aminao hoe izao ny mpiandry tsara, ny mpiandry tsara manolotra ny ainy amonjy ny ondry. Amen. Vavaka sika ry havana, misaotra anao izay Andriamanitra noho ny amin'ny teninao izay teny mamelona tokoa ny fanahinay, famarinana lehibe ny mbola hitenenanao aminay hoe izao no mpiandry tsara. Misaotra tompo fa tena toko anay izany, manana izahay manana anao, manana ny fiangonana manana anao, ilay tianay amin'ny fitiavana tanteraka, araka ny teninao hoe fa rehefa tiany azy izy
dia tia azy hatramin'ny farany. Misaotra Tompo fa izany no hijerenao anay sy andinianao anay sanandro, hiarovanao sy hamelomanao anay, ary hitarihanao anay. Amin'izany mahazaka ny fitiavana izany mba ho eo aminao mandrakariva, hianoka ilay fiainana efa natolotrao. Tompo, hiaina amin'izany tokoa ane sy hatsapan'izany ny fiangonanao rehetra. Na dia ao anatin'izao ady izao azy izahay, dia fantatray fa miaro anay ianao. Tompo, ampitombo izany finoana izany, ary ampahirezy koa izay mba hafanay mijoro vavolombelona fa velona ianao. Tiany olona rehetra ianao ho tonga ho andiany ray ao aminao, dia ampahirezy izay mba hizara ny fahatsaranao amin'ny ataona rehetra, amin'ny asanay, dia havokatra asa tsara izahay ho fijoron'ny fiangonanao vavolombelona. Vavaka izay ho an'ny asan'ny homoniry, ireo tompon'andraikitra samihafa ao anatin'izany, ampahirezy Tompo, ampio ihany koa, mba ho hitadika ny fiarahamonina tokoa ane ny fisianao Andriamanitra, ny herinao sy ny fitiavanao, mijery izay mila vonjy rehetra, manangona izay anjorom-bala rehetra, mba ho tonga andray ilay tena fiainana ao aminao Jesosy Kristy. Mivavaka izahay ho an'ity firenena ity, enao mahita Tompo ny zava-misy rehetra, isaoranay ianao ireo ezaka samihafa efa atao, ny fanjakana, ny olona tsiraray avy sy fikambanana samihafa, hiandany aminay enenao. Misaotra noho ny famondram-ponao izay mbola hitehirizanao ity firenena malagasy ity sy izao tontolo izao. Fampianaro hatrany izay hijery ianao, ary anaiky fa ianao ihany no afaka amelona sy ahanay, anasitrana sy hiasa amin'ny fiainana ianao ilay mpiandry tsara. Tompo, maro tokoa ny marary, tsy ny ara-batana ihany fa ny ara-tsaina mampanahy. Ianao ny dokotera ambony ny dokotera rehetra, ianao no ahatanteraka ny fahasitranana, ianao no amindra fo, nefa koa mivavaka izay ho an'ireo mpitsabo izay ao anatin'ny asa mafy, ampahirezo izy ireny ary arovy amin'ny ranao ihany koa. Misy koa ireo azo pahoriana, fantatray fa mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana ianao, dia ianao Tompo no tsapan'izy ireny hiaraka aminy, ampahery sy ampionina, amelona fanantenana, fa tsy eto amin'ity izao tontolo izao ity ihany, ary tsy eto mihitsy no ametrahanay ny fanantenanay, fa ao aminao Jesosy Kristy, ilay mpiandry tsara efa nandresy ny fahafatesana. Tompo, maro ny tianay angatahana, ho amin'ny tsiraray avy hitanao ny olana mandinika anay ianao amin'ny mampiandry tsara anao, fa fantatray fa na dia mbola tsy mangataka akory ary izahay, dia mahalala izay mahasoanay ianao. Koa ny vavakay, dia mbonanay amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe: ranay eo izay any an-danitra, ho amasinina ny eny ianaranao, ho tonga ny eny fanjakanao, atao any eny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo anay ny izay hanina sahaza ho annay, ary mamelany elokay tahaka namelanay izay meloka taminay, aza mitondra ny eo amin'ny fakapanahy, manafanay amin'ilay ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dosika riavana, hiaretsangana izao hijoro vavolombelon'ny finoantsika, dia iombonantsika ny fanekempinoana larana fahatelo. Fanekempinoana larana fahatelo. Mino an'Andriamanitra tsy toa aho, izay mpanao ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjaka hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavany antsika, fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Mino an' Jesosy Kristy, zanalahy tokana tompontsika aho. Tonga izy hitady sy hamonjy ny very. Izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izy dia tsy miova, ho maly sy anio ary ho mandrakizay. Mino fanahy masina aho, izy no manambara amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany no nanaovam-batisantsika ho tena iray, ny fandresena izay enti mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo, ampitomboy ny finoanay. Amen. Petraka ny fiangonana.
zao sika ry havana dia tonga amin'ny raharan'Andriamanitra dia miakatra avy hatrany ny tompon'andraikitra anambara izany raharaha izany. Ao anatin'ny fianonan'ny raharan'Andriamanitra tsika izao ry havana. Hoy ny ten'Andriamanitra amintsika, manana ondry hafa izay tsy amin'ity valy teo Jesosy, ary ireny koa dia tsy maintsy hoentiko ka ihany feko. Izany ten'Andriamanitra noraisana avy amin'ny Jaona 4:4 tapany voalohany sy faharoa zany no iarabanantsika rehetra mpianakavy ny finoana natratra izao Alahady 9 volana Aogositra taona 2024 izao miarabantsika manokana ihany koa izay manaraka izao fanompoam-pivavahana ampitandavitra miaraka amin'ny Fjkm Ambohijafy Fanantenana izao ny fiadan'Andriamanitra ho amintsika rehetra. Sotran'Andriamanitra lehibe sika ry havana fa manomboka misokatra indray ny fiangonana manomboka amin'ny tian'io ity araka ny fanambarana ataon'ny filohan'ny Fjkm. Manaraka hatrany anefa isika ny fepetra izay petraky ny fitondram-panjakana, fiarovana ny tenantsika, fiarovana koa ny manodidina izay miaraka amintsika. Dia ampahirezana ao anatin'izany isika mba hivavaka tsitsahatra ary izay marefo aloha dia mba hijanona hatrany any an-tokantrano. Ny fiangonana dia mampahery ireo zohiny manjo ho antsika izay ao anatin'ny tsy fahasalamana ihany koa dia arao ny fitsaboana ary mahereza antsika mivavaka amin'Andriamanitra. Isaorana isika fiangonana izay manatitra ny rakitra any amin'ny fiangonana ny adidy sy ny valopy izay mahakasika ny fanitarana ankasitrana izay efa namerina izany ary izay mbola tsy namerina moa dia ampahirezana mba amerina izany any mitony any fiangonana amin'ny fotoana izay mamety izany. Dia ampahirezana isika isa-tokantrano, ny sambaravarana, ny sampana sy fikambandana, ny komity isika toko-pihira mba hivavaka tsy mitsahatra hamaky ny ten'Andriamanitra mandrakariva satria ten'Andriamanitra no fanelon'ny tongontsika sy fanazavana ny lalantsika. Eto ambavaka izao tontolo izao misy atsika, eto ambavaka Madagasikara tanindrazantsika ary azontsika hatrany ny ten'Andriamanitra izay mampahery antsika amin'ny Hebreo 13:15 aminaran'i Jesosy manao hoe izao tsy antaonao mihitsy na afoy anao akory. Dia mahereza ary fiangonana malala ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Andeha isika ry havana natanteraka ny rakitra ka ny firana fanampiny fa 420 no ataontsika ao anatin'izany. Firana fanampiny fa 420. Hitsangana isika rehetra n'olotra ny rakitra ary andray ny tsodranomasina.
Ivavaka isika ry havana. Jesosy Tompo, misaotra anao zahay fa mbola afaka manolotra vola ho anao, ho fampandrosoana ny asanao, izay asa ho fijoroana vavolombelon'ny fitiavanao izao tontolo izao, izay ataon'ny fiangonana. Raiso izany Tompo, vokatry ny fonay izany, ary raisiko ny tenanay, mba ho fiasana tsara am-pelantananao, ho piasa tsy mahazo enatra, mizara tsara ny teny fahamarinana. Ary ankehitriny izay, andeha indray ijoro vavolombelonao eny anivony fiarahamonina rehetra eny, tanterao amin'ny malalanao rehetra ny jodranomasina izay tononona ary atolotra amin'ny finoana. Fiadanana ho an'ny malalan'Andriamanitra rehetra, ary fitiavana mba amin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasoavana dia ho an'izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levina. Amen. Ndao ataontsika ny hira firana fanampiny fa 8:12. Petraka isika ry havana, manao vavaka mangina ary mamarana izany amin'ny Trinité masina. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.